Tonga soa daholo Zanagasikara, mbola ao ve nareo ho an'ny lehilahy tsara fanahy hoe ahoana rangana ny tena hoe tsara toetra, tsara fanahy ilay lehilahy, fa tena mijaly mihitsy izay raha ihany manaty manaja safidy ndry zao, ohatra tsy mazoto amin'ny lehilahy, fa raha manaja ny safidy ndry izy, lehilahy henjana izy zay, vonona izy zany akavady andry. Fa rehefa indry foana ny tangiriha lava eo indry, anefa taloha ndry efa vaky vody e, manino indry no tsy manaiky tsony? Dika zay tsy tia andry izy fa maiky hilalao lavaka. Rehefa nahazo ale lavaka izy avy eo, dakandry manao ohatra fomba lehilahy rehetrarehetra eto amin'ilay mampirafy ihany koa. Tsisy azo zany hoe ireo lehilahy le mbola tianao revirevy, raha mbola miala sakana sy mbola bandy mpianatra sy mbola lehilahy tsisy asa miaraka amindry, ary mbola latsaka 25 taona, mbola revirevy ny ao anatin'ny saindreo fa tsy akavady. Ary ambon'izay izy, raha mbola hitandry izy hoe mampirafy ihany kanefa mamerina ny ratsy ataony, na dia mifona ary, aza mijanona amin'ireny fa tonga dia dakao tany. Vao mbola célibataire, mbola ato amin'ilay mbola tsy mivady ianareo, fa mbola ato amin'ny mpisipa mpisipa efa zany fijalian-dry, mainka fa rehefa mpivady ao. Ilaina ny fifanajana ary mila hentitra tsara ndry. Condition, ampio condition. Raha ohatra ka tratra mampirafy ianao, inona zany tokony ataontsika? Ampiana hentitra. Saraka, tonga dia misaraka. Fa tsy eo indray ndry dia mbola eo mamela ndry, mamela ilay lehilahy ndry, avy eo izy nefa mamerina ihany. Ny andry be indrindra zany. Ny manaja. Miteny izy hoe "je t'aime" puce, ny olona rehetrarehetra mahay miteny "je t'aime" daholo, na makorela ary afaka tenenina hoe "je t'aime" be. Ilay "je t'aime" afaka nono tao, zay no tiany holazaina tamin'io, fa tsy hoe "je t'aime" tsy tia lehilahy, tsy tia makorela zany, fa le lalao an'ny lenazy fotsiny. Ny hoe mividy akanjo andry, ny lehilahy nge mba reraka ihany koa mandany vola amindry, fa soa ndry mihevitra hoe faly amindry izy e. Efa zay le takalopatsa vidim-pihinanana hozy tsika. Mividy akanjo izy, mividy kiraro, mividy lamaody, fa ho hitandry tsara fa tsy hamelano io lavakindry io. Ary zay le mbola tsy reraka ako manolo ny vehivavy. Raha te ho vehivavy henjandry, tsy ny fangatahana akanjo sy kiraro amin'ny lehilahy no zava-dehibe, fa ale miasa, ataovy mahampy ny vola omeny dada sy neny ao. Rehefa manana mahavita fianarana ndry, miasa tsara ndry, manasa matotra ndry, afaka mividy zavatra amin'ny alalan'ny vola ndry, ary ambonin'izay vonona hakavady ndry ny lehilahy matotra, fa tsy ny lehilahy faly andavaka. Zay zany tsy reraka foana manoro ny vehivavy. Raha manao sipa ndry môlamôla taratara, tsy manino izany manao sipa, tsisy maharatsy an'izany, fa ilay manome lavaka andrasana foana ilay izy aloha mba hoe ho an'ilay lehilahy vonona hakavady. Lehilahy tsy maintsy mandainga foana, tiako be ndry, ndao tsika hanala azy, zay foana le fomban-dehilahy zay. Fa mila indry hoe eny miaraka tsika manala azy tsika, fa ampiana condition, le lavaka aloha ajanona. Zay atsy tsy atra ho antsika rehetrarehetra, ho an'ny vehivavy aloha zay torohevitra zay a. Ny olona tsy azo tsaraina amin'ny zavatra resahana vavany. Fa ianao raha te hahalala ny toetrany, mila miaraka mihaona aminazy farafaharatsiny ianareo anankiroa, 2 taona mifampizaha toetra, mba hahatony izay hahalalandry ny toetra ratsiny sy ny toetra tsarany. Fa raha olona mbola vao iray volana, 2 volana izany mendry lavaka ny endriny koa be indrindra izany. Lehilahy nge tsy tia vehivavy mora e, izany atao hoe vehivavy mora. Zay, mazotoa nareo.